aminareo mandrakariva anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Fanantenan'ny matoky an'i Jehovah. Fanantenan'ny matoky an'i Jehovah, ao amin'ny bokin'ny Fitomanina toko fahatelo, ny andininy faha-22 hatramin'ny andininy faha-27. Fanantenan'ny matoky an'i Jehovah. Lohahevitra azontsika tarafina indray amin'izao volana vaovao izao, hibanjinantsika indray ny lohahevitra vaovao manao hoe Tafatoetra ny fon'ny miandry ny Tompo. Tafatoetra ny fon'ny miandry ny Tompo. Dia indro ato amin'ity boky fihiran'i Jeremia mpaminany ity no isantarantsika ity volana ity, Fihiran'i Jeremia na azo atao koa hoe Fitomanin' i Jeremia izay azo adika mihitsy ny boky manao hoe Indrisy izay hitantsika rahateo any amin'ny fiantombohan'ny boky izany. Indrisy, ilay alahelo samihafa, ilay ranomaso izay mitambatra noho ny fampahoriana, hira fisaonana izay ataon'ny mpaminany eo anatrehan'ny faharesen'ny fireneny, fitondrana ny firenena ho any an-tanin'olona ho babo, ny faharavan'ny tempoly sy ny manda ny tanàna, tena niteraka alahelo lehibe teo amin'ny mpanompon'Andriamanitra izany ka indro misy tononkiram-panahy maneho ny fihetsem-po. Mamoaka ny alahelo samy hafa ataon'i Jeremia mpaminany. Ny zavatra tsikaritsika anefa, ry havako malala, ao anatin'izany alahelo sy fisentoana izany no ahitantsika ny ato fo sy ny ato fanahin'ny mpanompon'Andriamanitra izay tsy mba manary toky amin'Andriamanitra. Na be aza ny fahoriana, na be aza ny alahelo, dia indro matoky an'Andriamanitra hatrany ny mpanompony ary mametraka ny fiainany eo am-pelatanan'Andriamanitra hatrany. Izany no itenenany fa tsara ny tsara Jehovah amin'izay manantena Azy. Izany no ilazany fa Jehovah no anjarako ka dia hanantena Azy ny fanahiko. Tsy manary toky velively na dia miatrika zava-tsarotra aza ny mpanompon'Andriamanitra. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ambaran'izao tenin'Andriamanitra izao fa misy famindrampon'Andriamanitra isa-maraina eo, vaovao izany, na dia tsy takatry ny sainao aza, na dia tsy hitan'ny masonao aza, na dia toa tsy mifanaraka amin'ny zava-misy iainanao aza, dia tsara ny hahafantarana fa famindrampon'Andriamanitra no mbola tsy nalan-dritra anao, famindrampon'Andriamanitra no mbola natohizao anao, mbola navelon'aina hatrampamonjena. Ambara araka izany fa tsy miankina loatra amin'ny zavatra hita maso, tsy miankina loatra amin'ny fiainana andavanandron'ny mpanompon'Andriamanitra ny fahatokiany an'Andriamanitra. Andriamanitra tsy miova, Andriamanitra azo itokisana Izy, Andriamanitra azo antenaina amin'ny fotoana rehetra Izy, na inona na inona toe-javatra mandalo sy miseho. Toa miendrika fizahan-toetra sy fisedrana eo amin'ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra, dia matoky hatrany fa Andriamanitra mbola hamangy azy, Andriamanitra mbola hamaly azy, Andriamanitra mbola hijery azy mandrakariva. Tsy ho ela ry havako malala dia hiditra hankalaza ny vanim-potoanan'ny Advento isika Fiangonana Kristiana. Advento izay anehoana ny vanim-potoana fiandrasana, ilay vanim-potoana fanantenana, ilay vanim-potoana izay inoan'ny Fiangonana Fa ho avy ny Mpamonjy, ilay Mpamonjy efa nanolotra ny ainy, nanolotra ny tenany, hamonjy izao tontolo izao ho afaka amin'ny fisentoany sy ny alahelony ary amin'ny ranomaso samihafany. Izany no ibanjinantsika an'i Jesoa Kristy mandrakariva ry havako malala. Satria i Jesoa ilay mamonjy antsika amin'ny fahalementsika, i Jesoa ilay mamonjy antsika amin'ny alahelo sy tomanintsika, i Jesoa ilay afaka manome fifaliana vaovao ho an'ny fiainantsika. Tsara fianteherana ny mialoka sy manantena an'Andriamanitra. Tsara fianteherana ny matoky an'Andriamanitra. Araka izany, dia zava-dehibe loatra eo amin'ny fiainan'ny Fiangonana, eo amin'ny fiainan'ny mpino tsirairay avy, ny manantena an'Andriamanitra mandrakariva. Izany no efa ambaran'ny bokin'i Habakoka haintsika tsara, fa na dia tsy mamotsina aza ny aviavy, Na dia tsy misy voany aza ny voaloboka, na dia vonoina aza ny ondry ao amin'ny vala, ary tsy misy omby ao amin'ny saha, dia mbola hanantena an'i Jehovah ihany aho. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, ho amintsika kosa ny fahamarinan'izany tenin'Andriamanitra izany. Amena. Hivavaka isika ry havako. Ray ô Tompo Andriamanitra Tsitoha Andriamanitra omena voninahitra Ianao endre fahalalana mahagaga ho anay loatra ny hanomezanao anay izao maraina vaovao andro vaovao volana vaovao omenao anay izao. Dia indro hitoetra ho matoky Anao izahay hitoetra eo Aminao hatrany Tsy hiankina amin'ny zava-misy iainanay andavanandro fa amin'ireny dia feno fisentoana sy alahelo sy tomany fa ao aminao kosa no misy ny fitsaharana ho anay. Dia mametraka ity volana manontolo ity eo ambany fahasoavanao izahay. Mametraka ny fiainan'ny tsirairay avy eo ambany fahasoavanao. Ho tahianao ny asa sy ny fihariana izay ataony, ary ho tahianao ny ezaka rehetra ataon'ny isan-tokantrano. Ataonay amin'ny anaran'i Jesoa izany vavaka izany. Amena.